Miarabantsika rehetra indray ao anatin'ny fandaharana kiroriko amin'ity alatsinainy fahatelo amby roapolo ny volana martsa taona enina amby roapolo amby roa arivo ity de tafoana sondray salama tsara aloha zany ny tena nay mbola mijoro eto miaraka aminareo indray ao anatin'ity fandaharana ity misy manateny zay fa tsy saraka aminay nareo fa hiaraka foana hatramin'ny farany ao anatin'izay fandaharana izay ndao raha tsika ny mombamomba sy ny andinidiny ny fandaharana. Ie, osintsika dans 5-4 dia efa eto zany tsika indray hiaraka ao anatin'ny fandaharana efa 0 zany zany efa tokony hiteny zany sy matsinona no hanomboantsika ny fiarahana zany satria tena nafana tokoa aloha zany satria nanomboka ny 7 ny volana martsa ny sy matsinona no nanomboka de ny farana omaly zany atao anatin'izay final izay nisy ny resaka atao anatin'ny serasera tao hoe betsaka ny bioska nisy ny tsy tafiditra nisy ihany koa ny tafiditra efa tao anatiny indray voatorana zay aloha zany miankina amin'ny hafanana sy ny zavatra mety nitranga teny amin'ny toerana nijerentsika an'izay fa eto i Luka manazava amintsika makasika an'izay sy matsinona andiany 12 izay 7 no mpandray anjara atao anatin'izay. Ny farana omaly ny lalao Somatsinina 12e édition izay nikarakara ny team Somatsinina nanomboka ny 14 martsa izay natao tao amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Sekoly ambaratonga ambony miisa 7 no nandray anjara tamin'izany ary maro no avy any amin'ny faritra misy sokajy lahy sy vavy. Manana tanjona moa ny Somatsinina dia ny fanatanjahantena fa eo ihany koa ny fampiraisana ireo sekoly ambaratonga ambony mba hisiany ny firaisan-kina. Maro ihany koa ny karazana fampisehoana samihafa izay ahafahana manandratra ny talentan'ireo tanora malagasy. Tanjona Somatsinina hatramin'izay dia fanomezana sehatra zany ho an'ireo tia taranja basketball eny anivon'ny sekoly ambaratonga ambony ireny. Manaraka izany koa zany Somatsinina tsy mijanona eo amin'ny resaka basket fa ny tanjona mikarakara dia hoe mandray anjara daholo ny mpianatra rehetra na ireo tsy mpanao fanatanjahantena. Ohatr'izany zao nisy ny concours na danse, élection Miss et Mister, DJ contest, concours na slam dia zava-baovao tamin'ity 12e édition ity ny resaka concours na karaoké inter-institut. Araky ny hitantsika moa voafetra ihany ny toerana atao amin'ny palais des sports eo amin'ny 5 eo ny toerana atao amin'ny palais des sports vetikely dia lany ny tapakily tapany maraina iny dia efa lany daona ny tapakily dia teo dia efa nanidy vavahady nefa mbola betsaka ireo ankizy tsy nahazo dia niteraka fifanosiana kely zay dia teo koa moa no nisy hoe vatra tapakila osika tany ivelany tany. Kitana telo ny Imagie tao anatin'ity Somatsinina ity satria izy indray no tompon-daka ny Somatsinina andiany 12 zany hoe nisaraka tamin'isa 9 no 5 de mipanie no fandreseny azona Imagie tao anatin'izay zany hoe rugby moa zany hoe moka foy tena hoe kely ny isan'ny sarana kanefa ampy entina ny batana ny amboara fanazavana sy ny sary mikasika an'izay nazahoany Imagie ny final izay. Norumbany Imagie indray ny amboara Somatsinina 12e édition ao tsara. Kitana telo araka izany ny Imagie. Izy ireo no manana ny fandresena betsaka indrindra teo amin'ny tantarany Somatsinina. Isa tokana monja na demi-panier ho elanelanisa. Ny ady tokoa ny lalao ary samy miezaka ny ekipa roa toto. Hita sy tsapy fa niakatra tokoa ny lentan'ny basket malagasy. Isan'ny sarahana ESK 5-70, Imagie 7-70. Fa ankoatran'ireo dia maro ihany koa ny fampisehoana natao tao anatin'ity famaranana ity. Teo ny famaranana ny 3 points, ny dunk, nisy ihany koa ny mpanakanto maro ary ny famaranana ny hatsaran'ny pika sy ny tare na Miss Mister. Ho
Ho an'ny baolina kitra kosa indray tafiditra ao anatin'ny andro fahasivy sy ny fahafolo ny PFL amin'izao fotoana izao. Lalao teo amin'ny AJSA sy ny TGBC no arahantsika zao. Anisan'ny lalao azo lazaina hoe niady ihany aloha zany fa somary nanatombo kely ny AJSA tao anatin'izay lalao izay ary tanatin'ny isa izy somary varindrina kely rehefa eo amin'ny devant but zany iny ao anatin'ny fifatohana sy ny sisa. De mila ampiana kely zany rehetrarehetra izany penalty moa nazahoan'ny isa 3-0 na ny AJSA no nivoaka mpandresy tao anatin'izay lalao izay. Ndao rahantsika ny momba an'izay avy amin'ny mpilalao ny AJSA sy ny fanazavana entin'ny mpanazatra ny AJSA. Tafiditra ao anatin'ny andro fahasivy sy fahafolo ny PFL tao am-pilalaovana 4-20 5-20 arahantsika tsara ny lalao teo amin'ny AJSA miakanjo mavo sy TGBC miakanjo mena. Lalao izay natao teny amin'ny kianjan'ny Tanikatsaka Itosy. Azo lazaina fa niady ny lalao na dia somary nanatombo sy nanindry tamin'ny lafiny fanafihana azy ny AJSA. Natafiditra ny baolina voalohany Nasa teo amin'ny minitra 20 AJSA. Nanampy ny isa hatrany izy teo amin'ny minitra 10 ao amin'ny AJSA hatrany. Ary nitarika tamin'ny isa 3 ny AJSA teo amin'ny minitra 15 baolina nampidiriny Basta. Avy eo kosa ny ekipan'ny TGBC natafiditra ny baolina tamin'ny alalan'ny Mathieu teo amin'ny minitra 2 penalty. Nilaza ny mpilalao sy ny mpanazatra ny AJSA fa misy foana ny fanatsarana tokony atao ary mila mifantoka tsara foana satria ho avy ny play-off. Efa vonina sady ihany koa izy ireo ny amin'ny fiantrehana ny lalao manaraka. Tombo ngamba le famonomboka mihamaritra satria resaka cohésion mamonomboka tapira satria fa hiditra amin'ny play-off zao dia miezaka mitrandraka an'izay sy le automatisme dia hita efa manomboka efa mipetraka. Anjaran'ny mpanazatra mahita an'io fa izay miezaka foana, miezaka manao tsaratsara kokoa. Amin'ny ankapobeny aloha atao hoe nahazo an'ilay isa 3 fa amin'ny ankapobeny raha mandray eto toerana ianao zany tokony nanana tompony dia izay ny hitako hoe tompony aloha zany na le hoe fahazarana ny kianja fotsiny ara dia efa tompony izay. Vao manomboka moa ny saison zany dia efa nomanina daholo ny match rehetra fa raha ity zany zao efa 2 semaines satria tsy nisy match izay tamin'ny herinandro dia raha hoan'ny mpilalao ny TGBC kosa dia nisy tandrevaka maro teo araka ny lazaiko teo satria rehefa eo alohan'ny Tsato-By dia somary variana ary zany akory tsy atao agaga fa zavatra mety izy zany ho an'ny mpanao fanatanjahantena rehefa misy an'izay tsindry izay ianao rehefa eo an'ny but tsy hitanao intsony izay atao fa famady daholo lohalika sy ny taresany sisa dia tsy voadaka intsony moa zany le baolina fa zany zavatra mety izy eo zany fa ilaina foana ny fanazarantena sy miomana ny amin'izany. Ndao rahantsika ny fanazavana entin'ny mpanazatra sy ny mpilalao ny TGBC. Raha hoan'ny ekipan'ny TGBC kosa dia nanao tandrevaka maromaro izy ireo eo ihany koa ny faharerahana. Nanome toky anefa izy ireo fa hanomeny tsara indrindra amin'ny lalao manaraka ary efa vonona ihany koa ny amin'izany. Mila mifantoka tsara foana ny mpilalao rehetra hoy ny mpanazatra indrindra ny fiarovan-tena sy ny famonom-baolina mba tsy hanimba ny état d'esprit sy ny moraly ny mpilalao. Lesoko aloha zany zay koa zany tamin'ny lalina somary nisy fahatarany kely niala tantanana dia somary reratreraka koa zany zay satria tsy dia nisy temps libre tsy dia nisy repos loatra zany zay dia eo koa zany lesoko dia somary nitandrevaka kely koa moa zay tamin'ny match androany fa ezaka agnarana azy match magnaraka. Ny baolina tsy dia hoe nanahirana be anay loatra fa nanana opportunité zay nanasahala le isa alohan'iny fizaram-potoana voalohany iny dia kanjo moa tsy maty iny devant but iny dia noho ny mbola voanavao anay amin'ilay bandy kely misy tandrevaka kely amin'ny vodilarana tamin'iny deuxième but azony iny teo ngamba no nanana ny AJSA avantage be taminay lasa nitarika rosy ohatra izy au lieu de resterait le baolina. Fanomanana mitohy fanomanana io compétition io tsy vety ty raha tsy tapitra ty championnat ty hiezaka zay hiady anatin'ny efatra io fa mbola manana herijika lehibe zay andeha hiditra anatin'io 4e place. Somary fitinina aminareo ary nivoaka dalao tao anatin'izay PFL andro fahasivy sy ny andro fahafolo izay misy ny conférence nord dia misy ny conférence sud dia ho arahantsika antsara zay voaka dalao izay. Toy izao ny voaka dalao tamin'izay andro fahasivy sy fahafolo ny PFL izay. Conférence sud andro fahafolo Disciple FC sy Saint-Anne nisaraka tamin'isa 4-0. CFFA sy Elgeco Plus nisaraka tamin'isa 1-0. COSPN sy Mama FC nisaraka tamin'isa 1-0. Antime Record sy Uska Foot nisaraka tamin'isa 1-0.
andro fa 7 ao amin'ny conférence Sanor kosa Ajesayasy TGBC nisaraka tamin'isa 3 klinika zanatany sy Tsaramandroso FC saraka tamin'isa 3-4. Ao anatin'ny rugby kosa le ohatran'ny pasina kely ohatran'ny so. Anisan'ny zavatra mahafinaritra foana zany lalao baolina lavalava izany, nefa ny anisan'ny lalao mety tsy ataoko aloha zany satria somary kelikely izay ihany milanja 320 kilao dia tsy afaka manao an'izay rugby izay. Top 20 8e de finale no natao ny farany herinandro iteo. Niady koa ny lalao teo amin'ny JSTA Ambondrona sy ny AFA Kasomanga no nifandona tao anatin'izay moka foy hoy tahiry rehefa miresaka an'izay hoe isa kely izay no nandresen'ny JSTA ny AFA Kasomanga zany tao anatin'izay lalao izay. Ndao raha tsika ny momba izay. Nandresy tamin'ny samoka fohy 2-10 ny JSTA Ambondrona manoloana ny AFA Kasomanga nandritra ny lalao ampavalon-dalana amin'ny fiadinany tompon-dakan'i Madagasikara top 20 eo anivon'ny Fédéral 2. Araka ny nambaran'ny mpilalao avy ao Ambondrona dia efa ela izy ireo nanomana an'ity fihaonana ity ka izany nafahan'izy ireo nibata ny fandresena. Tsy hoe manamaiva, tsy hoe manity izy fa tena mafy ny lalao satria dia tena teo ary ny kotrana tena izay nataony dia hitako izy fa tena nanomana dia indrindra fa tao anaty hita izy teo tao anaty pacte va izy tena naheritosika izy tao anaty pacte va izany tao somary faibra kely fa naizana zany nefa niezaky ny nanity izy teo niezaky ny nanarana izay dia reny vokatra moa mety ny tatana esiko moa tsy maintsy misy foana nefa ny afaka ifampiresana zany afaka anarina zany ary amin'ny quart de finale zay tsy maintsy ezaka anarina zava-dratsy nentina ataonay rehetrarehetra. Tapitra teo ny lalao ho an'ny AFA Kasomanga rehefa resy ny SJTA Ambondrona. Nambaran'ny kapteniny Kasomanga fa niady sy ny lalao hatramin'ny farany ny ekipany ary naneho fankasitrahana ny SJTA Ambondrona ihany koa izy ireo noho ny lalao mendrika sy ny fandresena azony. Misy manantena zany zay fa zay tsy maintsy manomana foana fa Kasomanga ary miraharo soa lehibe kely izay mbola hiakatsy satria tsy avelana hoe vita zany ny 8e de finale dia hoe vita fotsiny ny baolina Kasomanga fa itoy foana zany zay ary hitady olona anao raha tenteranay foana tsy ataonay vita amin'ny fotsiny le baolina. Vinavinaina ho vita ny volana aprily ho avy zao ny lalao famaranana ao anatin'izay top 20 Fédéral 2 izay araka izany dia mafy ny fifandonana zany ao anatin'ny ampaifadalana, ny manasadalana, mazava be ny finale moa zany tena hoe mafy zay resaka hoe top 20 izay. Fanazavana entin'ny Slofson bien aimé filoha lefitry ny rugby malagasy. Mizara roa ny ekipa hiatrika ny lalao ampavalon-dalana amin'ny top 20 ka samy ady mafy ny tsiraray amin'ny dingana manaraka. Andrasana ho mafana sienjana ireo fihaonana ireo satria efa manakaiky ny famaranana. Vinavinaina ho vita amin'ny volana avrily ny fiadinany tompon-daka eo anivon'ny Fédéral 2 ka hifarana amin'izany ny fifandanana. Finalista zany ny anankiroa izay mandresy tonga dia miakatra top 12. Izay resy manao barrage amin'izay farany amin'ny top 12. Zany hoe raha mandresy izy dia izy miakatra, raha resy izy dia mijanona le efa amin'ny top 12. Toy izao ny voga-dalao teo amin'ny fiadinany tompon-daka eo anivon'ny Fédéral 2. RSI nandresany 15 FA tamin'isa 4 no 2. JSTA Ambondrona nandresany AFA Kasomanga tamin'isa 2 no 10. FTAT nandresany FTAM tamin'isa 7 no 17. Lalao tena ny fandanja sy nahitana ady mafy avokoa ireo fihaonana ireo ka mampiseho fa mihamafy ny fifaninanana amin'ny dingana top 20 ity. Ho an'ny kung fu kosa indray no anoviantsika ny fiarana vao miresaka kung fu zany dia efa misy posture hafahafa kely izay tonga ho atsaitsika hoe mikasika an'izany resaka kung fu izany. Ny antsika ho amin'ny anio nefa dia ny kung fu Wing Chun zany hoe le tsy dia tena misy posture loatra fa ny tena ahafantarana azy misy hazo zay eo aloha dia ohatra kapakapaina kely kapakapaina. Tsy mikapaka tay fa mikapa le hazo eo alohan'le any. Izy ity moa zany noforonina mba entina andresena lehilahy satria tamin'izany fotoana zany misy ny eritreritra atao amin'ny vehivavy dia ny Wing Chun no anisan'ny teknika natao mba entina andresena lehilahy. Ny antony hoe mahatonga hoe andresena lehilahy satria tonga dia point vitaux foana
no asiny zany inshony zany rehefa mianty fa tsisy hoe mifampijiry fotsiny de torana ndray fa any amin'ny zavatra mety mahafaty sy matorana anao zany hoe tsy azo ampiasaina loatra ity faiza miady ity raha ohatra hoe misangisangy sy ny sisa zany fa mila fiomanana sy tena hoe fanaraha-maso akaiky. Ny kung fu style Wing Chun dia faiza miady no foronina tany Chine, fantatra amin'ny akingana mahitsy ary mahomby amin'ny ady mifanakaiky na combat rapproché. Efa 300 taona tany ho any no foronina izy io ary mpitoka-monina tao amin'ny temple antsoina hoe Ng Miu no namorona azy. Ny tanjona tamin'izany dia ny faiza miady tsy mila mampiasa herim-batana be loatra. Ny nampianarina izany voalohany dia ny tovovavy iray antsoina hoe Yim Yong Shun ary ny anaran'ny tovovavy io no nampitondraina ilay style noforoniny. Taty aoriana dia grand maître Ip Man no tena nampalaza azy ary indrindra fa ilay mpianany dia tsisy izany fa i Bruce Lee. Raha ny fanazavan'ny maître Patrick dia tsy mandray anjara amin'ny fifaninanana aiady izy ireo sao sanatria mandratra ireo mpifanandrina. Shona zany dia self défense ihany izy io, vehivavy no namorona anazy, zany hoe entina iarovan-tena andresena lehilahy izay matanjaka kokoa, resaka hoe tanjaka ara-batana. Fa ny Wing Chun zany se basé amin'ny resaka teknika afetsena no tena iasany betsaka kokoa miaraka amin'ny concentration, akingan-tsaina sy ny précision. Zany hoe ny Wing Chun zany tena manana ny mampiavaka azy, indépendant izy amin'ny resaka combat. Ny Wing Chun ny avantage ny afaka tonga dia misadapta amin'ny zay ara rehetra izy amin'ny combat fa tsy mitovy amin'ny hoe Wushu na hoe Wisa izay se basé amin'ny resaka posture. Fa ny Wing Chun tonga dia amin'ny resaka simplifiena le style zany, direct be le izy fa tsisy posture na ny kely raha ampiasaina fa zay tena hoe resaka efficacité ny tena nijerena aingana na nanamboaran'ilay izy. Ohatrany hoe tsotra jerena izy nefa somary sarotsarotra koa ny mianatra azy, se basé amin'ny resaka point vitaux satria zay le tena le hoe entinao andresena an'ilay olona ka zay tsy dia anaovana resaka hoe compétition ohatra MMA ohatr'izany satria tsy mety amin'ny combat misy règle zany. Dia alainay mijanona hoe ho anay ihany le zavatra atao, entraînement spécial ho anay tena hoe fiarovan-tena, combat de rue, resaka hoe tena fiarovan-tenanao zany rehefa mba tsy te hoe éliminer ny olona ianao dia mba mety mba manana zavatra aseho koa atao koa hiarovanao tena. Fa rehefa miresaka an'izay hoe kung fu zay tsika dia tonga ao asaintsika voaloha hoe misy pouvoir, misy machine noire, misy mitanatana zavatra kely ao anaty kibo ao sy ny sisa. Tsy haiko aloha izay famarinana izy ireny fa ho ataontsika amin'ny fanadihadiana rehefa tonga amin'ny fotoana fa ny Wing Chun no arahantsika mikasika an'izay resaka hoe pouvoir zay dia nanontany antsika aloha maître Patrick hoe tena misy very maître, hoana raha maître hoe tena misy vera maître zany pouvoir zany dia maître Patrick moa zany manazava mikasika izay. Mampametra-panontaniana maro ihany koa ny resaka pouvoir amin'ny kung fu. Tena misy tokoa ve izy ireny ary tena manana hery miafina tokoa ve mpanao azy? Raha ny Wing Chun manokana dia miankina amin'ny tsirairay ny ananana izany, fa izy ireo kosa dia tsy mifady na inona na inona kanefa tsy manakana ny mety ananana hery manokana ahafahany manantanteraka zavatra miafaka. Ny kung fu misy tena betsaka, ny tena vrai kung fu any amin'ny 700 mahery isy. Zany hoe misy mampiasa, misy tsy mampiasa fa misy propre pouvoir anao dia misy indray maka pouvoir any amin'ny zavatra hafa. Zany hoe misy mampiasa an'izay, ny ato indray moa resaka teknika ny tena miasa dia azo lazaina ihany hoe rehefa tena ambony niveau anao matoa koa mety hoe ambony le niveau manana ny propre pouvoir anao ianao, tsy mila fady, tsy mila ninina mihinana ny rehetra, ohatra ny olona rehetra ihany zany, tsisy ninina le izy ary tsisy limite le pouvoir anao amin'iny fa afaka mahavita zavatra betsaka reny asehoko amin'ny vidéo reny zany ny atao hoe démonstration afaka hoe hita maso aloha fa akoatran'ireny mety misy ihany fa tsy hita hoe apotra fa resaka intention le izy, pouvoir mental. Ie, mitohy amin'ny kickboxing tsika zao, zany hoe aiady foana no resahantsika dia ny fanatanjahantena foana no resahantsika ao anatin'ity fandaharana ity kickboxing. Tanteraka ihany koa ny farany herinandro teo ny Cobra Impact zany hoe fampifondronana izay nataon'ny filohan'ny club Cobra zany tao anatin'izay fifaninanana izay natao teny amin'ny gymnase couvert Mahamasina izay fampifondronana sy fifaninanana izay. Ho arahantsika ny momba an'izay ny filohan'ny club Cobra.
natao tamin'ny sabotsy teo ny fifananana Cobra Impact andiam voalohany tao amin'ny gymnase couvert Mamasina. Fampifondronana ireo club kickboxing rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina ary misy club vao Maurice La Réunion koa nandray anjara tamin'izany. Tanjona amin'izany dia fampiroboroboana ny taranja kickboxing ary fampahafantarana ihany koa ny any ivelany fa misy izany eto amintsika. Efa misy sady ihany koa ny fikarakarana ny hetsika manaraka izay noeritreretina fa ho mafy sy ho tsara kokoa ka efa iantsoana sahady ny club rehetra tsy akanavaka. Dia ity zao ny Cobra Impact zao voalohany amin'ity fa ny amin'ny 30 avy zao misy indray ny Choc du Cobra indray io édition numéro 2 ny Choc du Cobra. Atao voalohany aloha fampiroboroboana ny kickboxing fampahafantarana ny club misy eto amintsika ny any ivelany fampitsehoana ny niveau an'ny combattant-ntsika amin'ny any ivelany sy fanaovana fampitahana amin'ny niveau antsika indrindra izahana amezana show sy tombony ho an'ny ahafahan'ny tanorantsika mampiseho ny traikefany niveau kickboxing eto amintsika efa azo lazaina efa traikefany ny kabezany joueur. Raha namanokana aloha mahita mazoto mikotrana ny athlète eto amintsika. Tsy ho an'ny lehilahy rery fa misy ihany koa ny vehivavy manao an'izay kickboxing izay ary tonga dia taka mihodina be eny amin'ny tarehy rehefa taratara kely ianao mody ao an-trano ao anatin'ny sangisangy izany fa miankina amin'ny tsirairay ihany izay resaka kickboxing sy ny resaka hoe fahaiza-miady izay satria natao ijereny zany natao iarovan-tena zany tena marina amin'ny resaka iady izay foana moa zany rehefa miresaka maître ianao ina moa zany tena tanjona iaro tena izy ity fa tsy natao hisetrasetraina efa miankina amin'ilay olona ihany io satria nandray mety misy misetrasetra ihany koa mety hitantsika ny anivon'ny fiarahamonina eny ndao entintsika ireo fanazavana kely entindreo atleta miatrika an'izay fifandanana izay. Raha nambaran'ny atleta dia somary fohy ny fotoana ny edina teo ambony ringa ka nanova zavatra maro zany. Zany zanefa dia nanomeny tsara indrindra izy ireo. Misy foana ny lesoka ary raisina otrakaefa izany. Ny fanazarantena trano izy ireo no mila mafisina mba ahafahana miakatra sy manatratra ny tanjona manaraka. Efa ela moa nanomana anazy dia efa vonona tsara batan'ny fandresena. Dia mafimafy ihany aloha izy na izany vetivety kely dia tsy dia tafiditra tsara ilay mbola tsy tafiditra tsara. Fanoana manaraka tokony ny lesoka hita teo zao tokony halavana kely ny chrono le lera zany. Fanatsaranao ny adinao manaraka? Fanatsarana ny ady atao manana tsara dia précisena tsara ny taxe. Nafinaritra. Inona ny anany hitanao hoe tokony hanampiana amin'ny adinao sy ny betsaka? Endurance angambany. Farany amaranantsika azy dia ny taranja lomano zany satria antanterahana teny amin'ny NSP Flow ny farany herinandro teo ihany koa sabotsy alahady ny championnat régional ny natation zany ho an'ny Analamanga. Nisy club maromaro nandray anjara 500 no nandray anjara tao anatin'izany fanazavana entin'ny RJS présidente ny ligue régionale Analamanga. Nataony sabotsy alahady ihany koa ny championnat régional Analamanga 520 tao amin'ny ANSP Flow izay nahitana mpandray anjara miisa 500 avy amin'ny club maromaro. Tanjona moa dia ny fanomanana ny championnat d'Afrique izay atao any Ghana amin'ity taon'ity. Amin'ny volana aprily ho avy zao kosa ny championnat de Madagascar izay atao amin'ny ANSP Flow hatrany. Tombobe ho an'ny mpilomano ny fananana dobo Flow manosina no hafanaina. Nanambara ihany koa ny Flow fa misy hatrany ny fanatsarana mba azahoana vokatra tsara kokoa. Championnat régional Analamanga izy ito 2025-2026 eo amin'ny 250 eo dia miaraka amin'ny misy ligue misy club avy any Tsirabe Vakinankaratra anankiroa manampy anay. Squad anankitelo latsaky 10 taona ny anankiray anankiray raika be 10 taona ka hatramin'ny 7 dia anankiray 10 taona loatra. Lesoko aloha ny hitanay mbola mila fampifanana betsaka na ny mpanazatra na ny
mikarakara ara teknika rehetra ny mpitsara zany satria efa ela izy ireo tsy misy fofanana dia miandra an'izay izahay ny ankizy koa moa araky ny teknôlôjia izay misy amin'izao fotoana dia miova foana mandroso ny olona dia tokony anaraka an'izay taloha zay manomboka septembre ka hatramin'ny volana aprily zay no manao entraînement zany fa avy eo zao izy zany efa mafana dia ny ankizy mila ao anaty rano foana isanandro mampitombo ny fotoana zareo mampitombo ny expérience zareo miresaka natation antsika dia voaresaka matetika ibartina izy zany mavita ny isa tsara indrindra foana rehefa milomano zay miodikodiny eo tsy reraka mihitsy sady mandeha be indray renao manaraka anazy amin'ny caméra mila tsy araka mihitsy fa raha zano milomano indrepa ihany aloha zany dia makaina ireo amin'ny sisiny any mikopakopaka fotsiny ny tongotra anisan'ny zavatra fanao tsy matetika zay rehefa manao piscine dia ny tongotra mikopakopaka eo amin'ny sisiny eo mahafinaritra dia bartina ny araka amintsika ao anatin'ity fanazavana fohy entiny amintsika mikasika an'izay resaka lomano izay sy ny eritreretiny anatsarana izay resaka hoe teknika izay satria ao anatin'izay taranja lomano izay dia mbola betsaka ireo tena hoe mahay zany sy hoe mandeha mety mandeha noho izy dia izay indrindra no mila tsaraina hatrany hoy bartina. Tsara ihany koa ny vokatra ho an'ny bartina satria mahazo ny fotoana tsara kokoa hatrany izy. Tanjona moa dia ny azahoana ny record national izay hitazomana hatrany ny laharana voalohany. Azo heverina tsara hoy izy ny batana ny amboara amin'ny fifandana ny raisam-pirenena. Mila mifantoka tsara sy manao fanazarantena tsara ihany koa mba azahoana izany rehetra izany. Araka nambarako taminareo farany moa zany dia préparation anatin'ny préparation championnat national foana zao. Zany hoe ty zany azo lasaina ihany koa hoe préparation ny championnat national dia hatreto aloha zany vokany nahafapo satria nanao meilleur temps roa androany dia raha pisy nytoy an'izany vita aloha ny amin'ny androany. Eo teo amin'ny 100 mètres à brasse aloha une 1 minute 12 secondes dia teo amin'ny 204 nage vao misoratra io 2 minutes 19 secondes. Lasaina hoe mafimafy ihany aloha satria ny efa miakaiky koa moa ny championnat national efa dans 2 semaines eo dia azo lasaina hoe mafimafy satria efa tombotra ihany izy efa tapatatra any ka zay moa zany raha fanininy foana isa taona dia raha za manokana aloha dia eo amin'ny tsy dia fanalavitra fa na dia misy ekara ihany aza dia mety tsara loatra tsy tsisy izay stimena ihany le izy fa compétitif ihany le mana championnat national manaraka eo zany. Dia izay ihany koa no mamarana ny fandaharana kiririky aza misaraka aminay fa rehefa avy eo mbola misy ny vaovao an-tsary miaraka amin'ny rehefa professionnel be Germain Riando sy ny ekipa rehetrarehetra. Isaorana ihany koa ny ekipa rehetrarehetra tao ambadika tao nampita ny sary sy ny feo tany amintsika tsirairay avy ihany. Tsara aloha zany manamarika fa ty fandaharana ity mandeha eto amin'ny fahitalavitra fa mandeha ihany koa ao amin'ny radio aminay sinao amin'io dia aza misaraka amin'ny 5 teboka 4 na ihany koa ny fahitalavitra mandrapitafaritopoka.